Misaotra be dia be antsika rehetra. Aleo hitehaka manokana ho an'ny ben'ny tanàna aloha. Dia misaotra ny ekipa teknika rehetrarehetra ihany koa ato anatin'ny ministera, PRMP, ny DAF, tarihan'ny ramatoa tale kabinetra, tsika ekipa rehetra, conseil technique. Dia tena régimenta be izay ny midina ity. Ilay izy tsy avilivily ny resaka e, tsotra be. Refondation tsika, manavao tsika, manamboatra tsika. Ny dikan'izany an, tapitra hatreo raha vatovato fototra fa rehefa manao dia andao atao hatramin'ny farany. Zay! Mahafinaritra ary isaorako an'ny ekipa fa dia efa 90% izany izao amin'ny ankapobeny raha atambatra ny fandroson'ny asa. Tsy hoe tsy mihaino an'ilay zavatra nazavain'i Monsieur Rabevatsy aho fa efa haiko tsianjery izy 10. Dia efa fantatro hoe 3 5 indray izao ilay taratara ao. Fa mamporisika sy mampahery an'zareo handroso bebe kokoa. Tsotra ny antony. Tsika maika hampiasa ny fotodrafitrasa ohatran'itony. Zavatra tiana tenenina, matoa tsika nitolona nanao izay hisian'ny fanavaozana eto amin'ny firenena dia ialana ny kiantrano an-trano. Ka tsy possible mihitsy ary ity dia efa nambarako hatraiza hatraiza. Miala tsiny amin'izay olona tany aloha tany e. Miala tsiny amin'izay fitantanana any raha rehefa nisy kajikajy tany. Fa ao anatin'izao fotoana hitantanana ny ministera izao aho dia tena ny olona rehetra rehetra ho jerena équitablement a, mahitsy a, mazava a. Fa tsisy akamakama io ka hoe ry anona ohatr'izao a, fa amin'ny maha eto Ivato ny fotodrafitrasa dia miteny izy ary mampanantena fa tsy hanao ambanin-javatra an'izay fangatahana. Mampizana ny resaka. Dia isaorana be dia be ny fiaraha-miasa amin'ny ben'ny tanàna. Ianareo no tena ety a. Dia mino izay fa hiara-saro-piaro koa satria somary manana olana kely izay Monsieur le maire amin'ny resaka sécurité raha tsy diso a. Nisy fotoana somary nisinisy zavatra madinidinika very an. Ny ministera moa izany tsy hoe manamboatra fotsiny fa tompon'andraikitra ihany koa. Rehefa réceptionné izany ilay asa dia andraikitry ny ministera amin'izay no miantoka raha sanatria misy zavatra very eo izany. Dia mino sy manantena izay efa voafehin'Andriamatoa Ben'ny Tanàna tsara mihitsy ny fandriampahalemana ety an. Dia faly izay manana anao. Manana anareo afaka hifanohana ao anatin'ilay izy. Ny tiako hahatongavana dia izao, tsika rehetra rehetra reto ekipa e! Ekena misy mandroso be ao anatin'ny entreprise ao, dia misy mandroso fa milamindamina. Dia izao, mifanampy tsika dia mifanohana tsika. Raha ny procédure raha tsy diso aho fa ahitsinareo amin'ny rahalahy izay monsieur l'architecte izay. Ahitsinareo amin'ny rahalahy raha diso fa raha tsy diso aho mandeha réception technique dia normalement tokony manaraka eo ny réception provisoire hisian'ny réserve rehetra rehetra hoe inona ilay mbola tsy mety, ity tsy izao no fanarahana fa maninona ity ny tuile sy ny sisa, aiza ny résine ny sol dia rehefa vita ireny réserve ireny dia izay vao mi-passer any amin'ny réception définitive. Ao aorian'ilay réception définitive izany normalement tokony hiverina eto tsika. Manao fety mitokana an'ity a. Azafady kely. Aorian'ny réception technique provisoire, aoriana provisoire définitive. Afaingan'ny zareo zany le fety e, mety zareo miantoka zany. Dia miverina tsika amin'izay fotoana izay zany. Ny ho an'ny entreprise a, tena efa nanao izay fara hery zahay. Aiza moa ry zareo izay? Aiza daholo? Le tebiteby kely sy le tahotra kely. Nareo aoriana koa dia za eto alohanareo fa efa nalamina momba anareo. Zay. Dia zay angamba e. Tsy misy hoe gidragidra, tsy misy hoe inona fa ny androany andao mba hijery imaso satria nandalo teto a. Dia mahita kosa ry zalahy hoe tena efa mandroso be a. Par rapport amin'ny hita farany a. Ndao omentsika tehaka zareo a. Mandeha hitety fotsiny tsika hijery. Ny tsy tafiditra ao anatin'izay a dia ny aménagement extérieur. Efa travaux de finalisation. Ny travaux de finalisation. Fa ireo le tâches notantaraina tao anatin'ilay lot 10 ireo zany a, mahakasika an'izay étape niresahantsika teo izay hoe réception technique, provisoire dia définitive mamarana anazy zany. Ny tiako tsindriana farany dia izao hoe tena isaorako be dia be mihitsy eto a ny fitondrana fanavaozana ny Repoblikan'i Madagasikara tarihan'ny filoha président colonel Michaël satria raha tsy ry zareo no nametraka ho laharam-pahamehana ny fotodrafitrasa tahaka itony hoe andao tohizana satria fantatra tsara tany aloha tany fa maimaika dia natao dia ianareo ary teto nahita fa mandeha ilay izy dia misy mandalo dia miova indray ny plan sy ny sisa. Izao tsika vao manana zavatra maro toerana satria manana mpitondra tena hoe. Manao fisainana ray aman-dreny hoe andao ary misy natonga, andao vitaina ahafahantsika tena misitraka azy any amin'ilay lalana tiana hitondrana anazy. Isaorana be dia be na ny teo anivon'ny gouvernement na ny tany amin'ny fitondrana izay nanaiky ny antanatohatra rehetrarehetra ahafahana mamoaka ny vola anohizantsika an'izao asa izao. Ka dia aleo tsy atao resaka be dia be intsony, tsy miverina eto tsika raha tsy mbola tokana indray. Zay, misaotra.